Na fahasoavan'ny tompo amintsika tsirairay avy. Isan'andro dia vaovao foana ny famindrapon'Andriamanitra. Manana an'izany ianao na tsy nangataka an'izany ary fa zao ny fahafantaranao an'izay mahatonga anao hiaina an'izay famindrapon'Andriamanitra izay. Afaka mahazo toerantsika tompo. Jereo tsara fa izy ny mpanompon'Andriamanitra teo hoe isaky mihetsika ozy izy dia ampafantaro an'i Jesosy foana fa tianao izy. Dia tena izay mihitsy ilay izy hoe tsy hoe teny mivadinao ianao hoe ampy anao aloha le androany ny teny ianao hoe tiako ianao dia ampy anao aloha izay fa tsy izay ilay izy fa afaka tenenao amin'ny zanakao, afaka tenenao izany ohatra rehetrarehetra izany tena tonga antsika mba tena hifanakaiky amin'i Jesosy. Hoe tena maninona tokoa moa raha isaky ny miaina ianao dia tena hoe Jesosy ny anaranao no iraiko, tena tiako ianao, tena tsapako mihitsy izany fitiavanao izany. Misy fotoana tokoa tsika tena tsy mahatsapa an'izany fitiavan'Andriamanitra antsika izany dia sarotra be mihitsy ny teny amin'i Jesosy raha vao hoe andao hivavaka dia ohatra misakady tsy mahazo réseau izany. Nefa rehefa zavatra hafa dia mety foana. Nefa misy fotoana ianao raha mandinika ny tena tiany ny zanak'olombelona indrindra dia io miteny io. Io izany tena miteny dia nefa mahavesatra ny olona indrindra ary mahasasatra ny olona dia ny mivavaka. Ampiasao ny fitaovana eo am-pelatananao izay efa omeny Jesosy anao mba hahatonga anao hanana firaisana amin'Andriamanitra. Zavatra tiako zaraina androany dia izao hoe tokantrano miaina amin'ny fahamarinana. Rehefa mandinika ianao hoe inona moa izany fahamarinana izany dia mijery ianao aloha eo amin'ny tenanao eo. Dia jerevanao tsara ianao hoe marina amin'ny tenanao. Misy fotoana ary tsika ohatran'ny hoe miteny ianao hoe te hisotro rano nefa kaiza io ny sotroinao. Rehefa tonga amin'ny tokantranon'olona anankiray izao ianao dia lasa ianao mankody izy ianao hoe misy rano tsotra ve? Nefany ny tena tadiavinao jus. Dia mety hiteny ianao hoe ka sarotra be izany. Fa izao hitanao ianao izany mandainga amin'ny vatanao hoe za te hisotro jus nefany rano tadiaviko fa tsy maninona mihitsy na tsy amen'ilay olona jus ary anao misy rano misy siramamy kely ve? Dia miteny izy hoe ie fa indraindray ao amin'ilay olona feno jus za aloha tena ohatra izany mihitsy izay tena tadiavin'ilay olona nomeko azy. Raha miteny izy hoe za inona ve na hoana misy an'izao dia izay teneniny dia izay nomeko azy satria izay ny tadiaviny. Dia ohatr'izay mihitsy koa tsika eo amin'i Jesosy. Indraindray tsika tsy fantatra Jesosy, tsy hoe tsy fantamo moa izany fa izy ilay manaiky ny safidinao. Fa indraindray ianao ohatrany hoe inona ny ilainao. Ohatra izao hoe rehefa mandeha izao faminaniana dia izao hoe misy fotoana eny an-dalana eny ny mpanompon'Andriamanitra miteny atao raha amin'izay ianao amin'ity dia tsy manao amen ianao. Nefany te an'izay ianao hivoakany ny anay tsy izany fa dia tsy tany tompontsony izany hoe inona ary. Dia nefa ianao rehefa mivavaka any am-pandriana any mba mitaraina amin'ny tompo any tompo adozy izy Jesosy efa nizaraiko tary ilay izy dia efa lasa nizareo tao. Eny soa moa fa ampy ny fahasoavan'Andriamanitra fa teteny aminao hoe andaontsika tena hiaina izany hoe tena fahamarinana total izany. Aza vela misokatra mihitsy mivavantsika raha vao misy fahadisoana. Misy fotoana ianao rehefa mivarotra za moa mivarotra dia za tena mahay mivarotra mihitsy fa tena tsy mananona amin'ny teny izany. Dia rehefa misy zavatra tena io tena tsy ndritsakako tombony satria tiako dia nefany tsisy an'izany tsakako tombony izany fa ohatrany hoe eny efa ela aloha ny afaka tamin'izany fa mba tiako zaraina amintsika fotsiny ilay izy. Dia ohatrany hoe ilay zavatra ataonao izany dia efa olona hafa no mitondra anao fa ho atoroko anao tsara mihitsy n'ilay izy rehefa avy eo. Dia mihetsika ianao dia rehefa miteny ianao dia indraindray tsy hoe azahoanao zavatra indray ilay izy fa ohatrany hoe miantso anao ohatra ny vadinao dia aiza ho aiza ianao dia ianao nefa tsy ezaka mbola ty ananina ohatrany hoe tonga dia efa zariny dia volo mandainga fotsiny hoe tsy mianatra miteny zavatra marina fa miteny lainga foana. Dia izao nefany tiako fantatritsika dia izao hoe namoronan'Andriamanitra ny olona moa izany dia olona ray fanahy ray fa rehefa tonga ny devolim-pandrava dia ovaovainy ilay olona lasa taony lasa olona roa satria izao hafa ny ao anaty sainy
dia hafa ny zavatra teneniny. Lasa misy zavatra anankiroa indraindray tena na izy tena ny raha fanina satria tsy haintsony hoe inona le niteneniko tamin'iny moa inona le satria lasa miova lasa dia zao fanarainy ao a fa akorotany devoly le fanatsara no manin'Andriamanitra lasa hovainy atao fanaratsy dia zao indraindray ianao tsara fanahy dia indraindray ianao ratsy fanahy dia tsy hainao tsony zany mitondra anao hoe iza marina ry aty za ve le olona tsara fanahy sa le olona ratsy fanahy satria akorotany devoly daholo ny zavatra rehetrarehetra. ao Mateo 7:20 dia ozy ny ten'Andriamanitra hoe dia tahaka izany koa ianareo raha amin'ny eo ivelany dia miseho amin'ny olona ho marina nefa ny eo anatinareo dia feno fihetsaram-bela tsisy tsy fankatoavan-dalàna. Tanao lasa olona roa zany dia nefa tsisy tenantenany fa na tsara na ratsy. Dia ireo zany lasa any anatinao zavatra hafa ny avoakanao zavatra hafa dia tsy fantatry ny tompontsony hoe iza le hovaliana le ivelany sa le anatiny dia lasa hoe aloha ianao makapaozy aloha zany. Dia te hiteny aminao hoe Andriamanitra tsy sarotiny izy amin'ny fikarakarana amin'ny fiainantsika fikarakarana amin'ny fiainantsika amin'ny fiainatokantranontsika ny fiainantsika tena tsy sarotiny amin'izany izy satria izay mihitsy ny namoronany antsika olombelona. Raha jerentsika zao amin'ny Genesis 1:5-20 ka hatramin'ny 7:20 dia ozy ny ten'Andriamanitra minaran'ny tompo manao hoe ary Andriamanitra nanao hoe andesika morona olona tahaka ny endritsika araka ny tarehantsika ary eoka izy anjaka amin'ny hazan-drano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra izay mandadina mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny tahaka ny endrik'Andriamanitra ny namoronany azy lahy sy vavy ny namoronany azy. Ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe maroa fa raha mihabetsaha mameno ny tany mampanimpo azy ary manjaka amin'ny hazan-drano ranomasina ny voromanidina ny biby rehetra izay mihetsika ambonin'ny tany. Jereo tsara hoe namorona ny olona Andriamanitra tsy niteny izy hoe ataoko marary ataoko sahirana rehefa tena namaky baiboly any zavatra tsy niforon'Andriamanitra tamin'ny voalohany dia hôpitaly sy banky zay ireo roa ireo ny tsy hitako ao fa ny zavatra rehetrarehetra nataon'Andriamanitra atao tsy ratsy daholo akory ny zavatra zany fa ohatrany hoe tsy tao anaty programan'Andriamanitra zany ny saina hoe dia tribunaly zay koa tsy tao zany tsy tao anaty sain'Andriamanitra hoe misy fotoana zareo hisaraka misy fotoana zareo efa ampitorina misy fotoana zareo tsy nieritreritra zavatra ratsy tamin'olona mihitsy Andriamanitra fa ny zavatra namoronan'Andriamanitra ny olombelona dia tadidio tsara fa ny namoronan'Andriamanitra ny olombelona dia tsotra ihany hoe inona ozy izy anao ny olona tahaka ny endrikitsika zany hoe tsy ianao zany dia noforonon'Andriamanitra tahaka azy. Fa rehefa tonga ny devoly ozy izy pasteur Njiva teo hoe nalaina ozy izy Adama dia tsimbany aloha communion voalohany tamin'Andriamanitra ny ny programa ny devoly dia amotika ireo zavatra tsara rehetrarehetra nataon'Andriamanitra dia mila ianao mailo ao anatin'izany hoe zange olona miforonon'Andriamanitra miforonon'Andriamanitra ianao tahaka azy miforonon'Andriamanitra ianao ohatranazy dia ianao zany mila mikaroka hoe Jesosy raha za zany Jesosy miforononao ohatranao tokony mba mihazakazaka andeha hitovy aminao. Jereo tsara ny devoly manimba zay toeran'izay izy tena tiany simbana be zay mba tsy hitovizanao amin'Andriamanitra zay manana fikasarany tsara Andriamanitra ozy izy ateo nanao ny olona manampitovy ny takanazy mihitsy ny ianao fa tsy nampitovy ny taky ny omby ohatra azon'Andriamanitra ndaotsika ianao olona dia ampitoviana amin'ny liona na ampitoviana fa ozy izy hoe ohatranahy mihitsiny ohatranahy ny tiako hitovizan'ireo olo ireo tsodrano azy zareo fedanany raha tena hoe fitinina amin'ny bango tokana namorona ny olona izy hiadana zay ny tena tiany atongavana. Fa rehefa tonga ny devoly ozy izy ateo sy ny fialonany dia nandravana izay fikasan'Andriamanitra zay dia lefa naray tsara lasa tia novaina fanaratsy dia lasa ohatra tsy hoe manana tsy fanarona ao anatin'ny olona fa fanaray ihany fa lasa miovaova ny olona mbetika tsara fanahy mbetika ratsy fanahy mbetika tsy mijoro amin'ny zavatra rehetrarehetra dia zay mahatonga ny Andriamanitra nanangana ny Jesosy hoe mampalahelo reto olona reto satria nisy fotoana mandringana foana izy aloha dia nefa fa misy mipotra indray
izy izay zao aleo alefa Jesosy Kristy de rehefa tonga Jesosy Kristy de nanadio antsika tamin'ny rany izy mba hatonga antsika mba anana an'izany hoe fahasoavana nomen'Andriamanitra andovatsika an'izay indray raha efa ravala izy tamin'ny voalohany. De ao amin'ny Galatiana 5:22 de izy ny ten'Andriamanitra hoe fa mivokatry ny fanahy kosa de fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famirampanahy, fanaova-tsoa, fahamarinana. Reo ny toetran'Andriamanitra de reo ny tiany Jesosy ampidirina ao anatsika. De rehefa tafiditra ao anatsika ireo toetran'Andriamanitra reo de lasa miverina mitovy amin'Andriamanitra indray tsika. De jereo tsara fa ny plan ny devoly indray amin'izao de andrava an'ireo zavatra vokatry ny fanareo mba hahatonga anao tsy hitovy amin'Andriamanitra indray. Izy pastera omaly hoe tsy ataony mamela heloko ianao satria makahala vonoiny le fitiavana, vonoiny daholo le zavatra tsara rehetrarehetra indray izay efa nandraisantsika tamintsika nandray an'i Jesosy de lasa nisy fanahy vaovao lasa novaina daholo indray momba antsika ray manontolo rehefa nandray an'i Jesosy tsika satria hitan'Andriamanitra hoe very le izy le tamin'ny voalohany. De rehefa tonga indray Jesosy de nandray an'i Jesosy indray tsika de nameny an'ireo vokatry ny fanahy ireo indray tsika rehefa nidioviny tamin'ny rano hoe zao indray ary tia indray tsy hoe seconde sens moa zany fa reto indray io indray raha ireto indray nameko anareo mba hahatonga anareo hiverina ho tahaka an'Andriamanitra. De jereo tsara ny ao an-trano indraindray ny ankizy napray tam-po ary fakahala mifampialona satria aiza misy sekoly mianatra mialona fa tonga de alefa an'le devoly ao anatin'le olona le izy tonga de lasa ohatrany hoe satria nohony zay le zavatra zay de lasa tonga de mahay mandainga ho azy tsy sekoly mihitsy hoe ndao hianatra andainga. Zange tamin'izany mianatra nakahala tena vola be mihitsy nalohako tamin'io tsisy an'izany sekoly zany fa mila ho fantatrao fa ny devoly tsy ho avy raha tsy handringana sy hamono izy ny tenin'Andriamanitra tonga de ampidirina ao anatinao fotsiny felonana vao mahita zavatra tsara de efa iny fa mialina satria maninona ampiainany ny toetrany. Tiany koa izy mba hampiditra ny toetrany ao anatin'ny olona fa tsy tiany ny toetran'Andriamanitra ihany ny iainan'ny olona de aleony mampiditra ny toetrany ihany koa ao anatin'ny olona. De itsika zanak'Andriamanitra mila tonga saina hoe Jesosy tena za kosa tena horaisiko ny fanapahan-kevitra andraisako an'izany tena hoe iaina amin'ny toetranao zany. De reo vokatry ny fanareo reo ny itovizantsika amin'Andriamanitra raha te hiverina amin'le amin'ny voalohany ianao zany de iaino tsara ireo zavatra ireo. De jereo tsara fa noraisintsika androany de momba ny fahamarinana vokatry ny fanahy izy io. Ao amin'ny Genesis 4:9 de ozy izy ny ten'Andriamanitra hoe ary zao ny tantaran'ny Noa de lehilahy marina sady tsy misy tsiny teo amin'ny olona niara-belona taminy eny niara-nandeha tamin'Andriamanitra Noa. Jereo tsara nge melohan'io zavatra io tesitr'Andriamanitra naneniny izy namorona ny olona satria tsy mifanaraka tamin'ny zavatra rehetrarehetra izay napetrany fa kosa jereo tsara Noa inona ny zavatra Noa marin'Andriamanitra hitany teo amin'ny Noa ozy izy hoe Noa ozy izy de lehilahy marina tsy afaka hoaringana ny fahamarinana ny toetran'Andriamanitra ao anatinao. Hitan'Andriamanitra hoe nisy toetra ny tao anatin'ny Noa de ozy izy hoe tsy handringana ny Noa. Tsy Noa no nitondram-bavaka hoe Andriamanitra aza ringana sy ny akonako tsarovy izay menakavy Andriamanitra tsy nanao an'izany Noa fa ny zavatra hitan'Andriamanitra tonga de tazan'Andriamanitra fotsiny hoe Noa kosa olo marina izy. Te hampanantenanao androany hoe mety mandalo zavatra mafy ianao fiainanao fa zao tsy maty eo mason'Andriamanitra ny fahamarinana ataonao. Rehefa miaina amin'ny fahamarinanao aza mba kivo zany zao ve de zany Jesosy tena miaraka aminao manina tao izay mivavaka ihany ny tratrany zavatra ohatran'izao. Rianina zao tsy mivavaka ry zavatra zao nefa jereo ane zay nefa ny ty inona tsy hainao zay zavatra hitondran'Andriamanitra ny fiainanao fa ny zavatra ataovy ao anatin'ny sainao de zao hoe fa naninony Noa ny hitan'Andriamanitra. Noa hitan'Andriamanitra satria nisy toetran'Andriamanitra tao anatiny toetran'Andriamanitra